Salut! Ça va? Indraindray misy zavatra ohatr'izao mahazo anà an, ohatry ny hoe mampite ho tsisy izany, sady mahamenatra no manala baraka. Nareo koa ve? Nareo koa ve misy fotoana mahita olona fantatrareo? Aaron! Dia tonga dia miaviavy be. Ahoana l'ty e? Nefa tsy le olona akory. Aaron ny tenin'Andriamanitra zoky fa io no mitondra anao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Nday! Nareo koa ve taloha rehefa le miantsena miaraka amin'i Neny dia averany tampoka eo amin'ny kesy? Ay andraso vetivety aloha fa adinoko ilay compte. Embeso tsara io. Dia ohatran'ny toa dia menatra sy mi-stress be zany. Ohatran'ireny dia hoe hanao ohatr'izao le caissier. Ça fera 325 mille ariary madame. Ok aloha fa mbola tsy hoe mamanay. Aa! Lery ty e! Atsovy mamanareo ianao zao ny eo aloha dia ianao manome vola anah. Rehefa avy lehibe ohatr'izao ianao dia tsy manam-bola. Nareo koa ve rehefa mivoaka amin'ny supermarché ka tsy mividy n'inon'inona dia mieritreritra foana hoe ohatran'ny suspect be aho zany le. Dia lasa ohatran'ny mailomailo be zany. Tsy makininona zoky a! Nareo koa ve te hahazo. Tester! Fiarakodia to dia amin'le Duster un litre cinq io rallah. Raha te hahazo an'io ianao dia fantaro ary fa hatramin'ny 31 décembre dia isaky ny hividy zavatra ao amin'ny magasin U rehetra nareo dia hahazo ticket tombola handraisanao anjara amin'ny fisarihana an'io fiara io. Tsy Duster irery nefa ny loka ao fa misy vacances anaky fito maimaimpoana mankany Anosibe ihany koa ho an'ireo izay eto Tananarivo ary vacances anaky telo maimaimpoana ao amin'ny Hotel Colbert eto Tananarivo ho an'ireo izay mpandrisa any amin'ny province. Ka tongava miantsena aty haingana sao dia mba hahazo fiara na hanao vacances gratuite a! Ary marihako fa mahazo ticket anankiray isaky ny client isan'andro io a! Efa hoe haingana, un peu plus vite, ex shop! Ka dia misaotra betsaka an'io ni-sponsorisé an'ity vidéo ity ary mampireva anareo lalandava! Merci! Nareo koa ve tamin'ny mbola kely rehefa any anaty supermarché dia ohatran'ny tia mandraindray zavatra izay foana? Zaza adala mihitsy. Ary farany nareo koa ve tamin'ny mbola kely rehefa tena midongy be te hahazo zavatra? Dia maty ao an-tsongo mihitsy amin'izay tsy manelingelina intsony. Zay ary e! Nareo koa ve? Mba teneno hoe nareo koa ve ao amin'ny commentaire de misy fina aminareo e, misy misy di! Hein!